Ie. Nifanena teny an-dalana izay. Dia lasa aiza izy? Mbola miresaka amin'olona. Ohatra. Fa le mamany nefa mba olona azo ifampiresahana ihany na ohatr'izany. Ieko. Izy moa tsy le izy le tsy karazan'le olona miavona e. Fa ny hilaza amin'lah kosa hoe aiza misy an'i Tsiaro a. Zay no tsy fantako na hiteny izy na tsia. Teneniko an'lah tsara fa za mila valifaty amin'laisany ary hampiandihizan'ilay samy mianakavy tsara mihitsy zao lieb zao. Mazava amin'lah? Tsy misangy aminao za ry Jarisy a! Ha! Misy ino ma izy io? Volagna. Inona moa zany sisisinao amin'iny sipa kely ao amin'ny Zarasoa iny? Fa angaha za tsy managna zo hiresaka aminazy? Ha? Hay! Sipa ny ville ange iny e! Tatahany iny fotsiny ianao. Sady tsy possible ho tia anao zany iny. Et alors? Mais fantatrao tsara misy misy olana tsika zao, volan'olona mbola misy tsy tafaverina tamin'ny fifidianana io. Fa mba mandaitra ve aloha izany fanafodin'ny kiaka izany? Jazz, 100% mihitsy an! Hum. Hitan'ity ty? Ty. Hita ve? Fa ny zavatra azoko tenenina aminao dia irak'ilay rabiribirindozanao iny ilay izy. Ahoana koa ny ilazanao hoe iraky rabiry izany? Ka nanontaniako izay anton-diany ange izy e. Tsy ma, tsy milaza mazava. Mihodinkodina fotsiny izy. Tsy mazava be ve izany aminao? Ny tena marimarina zany de zao e, aleo tonga de vantaniko le resaka, hoe mifampikasokasoka be hono nareo sy Jarisy. Fa iza indray no be tati-bolana niteny an'izany tany? Aha kosa e! Dia nanaiky ianao, nanaiky tamin'ny fo, nanome izay rehetra nananao. Dia nitia anao, nitia tamin'ny fo, tsy fantatrao ny tantara taloha. Diso lalana ianao, diso lalana ianao, niatsampy tamin'ny hazo tsy fantatra, ny lasany rehetra ankamatatra. Diso lalana ianao, diso lalana ianao, toky ankamorana dia natamana, indrisy ratsy fiafara. Aha kosa e! Tsisy hoe nisy be tati-bolana teo fa ny zavatra tokony ataon-dry izao an, miala tsikelikely, miala moramora amin'ireo fianakaviana ireo. Fa inona ilay tena olana anareo e? Zao akia izany le fandehan'le tantara. Zarasoa sy Jarisy efa mpifamofo ireo taloha. Zany an! Dia mbola miaraka ve? Aha! Tsy miaraka izany intsony izy iretsy e! Fa naninona nisaraka? Ka reny le tamin'ny raharahan-dreniko dia nitohy hatrany Antananarivo any le resaka. Izany hoe raha azoko tsara izany dia hoe Jarisy ve ilay lehilahy nanakorontana ny Zarasoa tany? Izy indrindra! Fantatry ndry tsara. Nolazainy kika Lazarasoko fa vehivavy ratsy fitondran-tena e, mpamitaka, ah! Be da be ky ny resaka natao tamin-janako tany e. Izany. Eny e! Fa na izany koa ara anie, za anie tsy nieritreritra hiaraka amin'i Jarisy e! Ohatry! Fa angaha efa dia nitory fitiavana tamin-dry mihitsy izy e? An? Aza matahotra ianao ka. Mbola tsy tonga tamin'izany. Fa na izany aza, lehilahy anie iny e! Sady tsapako amin'ny fihetsiny. Eny e, fantatro hoe izany anie e! Fa izay ilay efa anaovako an-dry hoe tandremo an! Tandremo aho fa miteny an-dry aho izay! Mahaiza mitondra tena tsara! Eny tompoko ô! Hum, ndana, ndana amin'izay fa zay fotsiny ny antsoiko an-dry. Ndana raha misy zavatra mbola ataon-dry any dia ndana ataovy ny izay zavatra mbola mahasahirana kely an-dry any. Ndana. Tena misaotra an'i Se, misaotra an'i Se amin'ny fanampiana an'i Tsiaro. Indrindra fa tamin'ilay vanim-potoana manahirana ireny. Tsisy fisaorana izany Papa Tsiaro a. Fanampiana mampinamana anie ireny e. Izany hoe raha azoko tsara izany izao e, hitady asa e. Izany hoe. Iny e! Izy mantsy tsy eto izao. Lasa any ambanivohitra any izy. Aha aha ka! Tsy tsiaro anie tadiaviko e! Fa i Zarasoa, misy zavatra saika resahiko aminazy izay. Hum! Fa angaha moa fantatr'izay hoe tato izy? Tato? Fa angaha koa izy tsy ao? Ka nampiarahako amin'i Tsiaro any izy e! Izay no tena marina. Mbola tsy mahatokana mantsy Tsiaro dia aleo mba misy namana. Tena mety izany ka! Sady zavatra niainany koa anie tsy mora e! Tena marina izany ry se. Izany nge izao no tena mampiasa saina anay io e! Hoe tokony mba hisy namana ihany izy any an! Fa tsy avela ho irery. Hono hoa! Sao dia afaka mandeha maka any kosa se aloha e! Hoe za hidina any ve? Hum. Tsy mampanantena aloha Papantsiary fa aleo za handinika kely. Aha, zao ange a, tsy maninona fa zao entonay daholo ny ny frais an'i se, zay rehetra rehetra sakafo an'i se any, tsy maninona. Na dia hoe handalo fotsiny aza e. Ao aloha ary fa ho jereko momba an'izay e. Ka zay no tiako ananona, za ange ry se malahelo an'io zanako io e. Aleo izy aloha mba misy mba, zay tsy afaka e, tsy afaka ny tena marina, tsy afaka mankany amin'ilay asa. Fa misaotra an'i Silo amizay e. Dinidiniho izay ry se a. Reny akia resahan-dry sy neny tao. Fiainana ko. Tsy azoko. Tena miala tsiny akia za ry Zarasoa a. Tsy fantako koa efa niaraka nareo sy Jarisy. Aza mody fanina eo koa akia ndry a! Efa fantatry ndry foana ary izany ireny resahantsika eny Antananarivo ireny ko. Ko tsy tadidiko, zavatra efa ela be izany. Araka izay tenin-dry izay hoe efa ela be. Efa lasa izany fa tsy izao intsony. Ka sao dia hoe mbola misy souvenir tsara niarahana ko. Ko raha misy koa ara moa efa lasa izany ko. Efa tsy hiverina tsony tsony tsony. Dia ahoana raha mbola tia an-dry izy? F'inona koa nefa mampatonga an-dry misisika be amin'izany foana e? Rehefa te hifandray be aminy ndry dia ndana. Fa raha mitady handravona ny fihavananay, efa tara be. Ah, raha ndany ndry fa andeha hatory aho ka. Ok ariko. Fa hono hoa aloha. Nihaona angaha ndry sy Tsito tany amin'ny ville? Ie. Humm. Zay. Eny ary e. Tena tsy azoko mihitsy izay tian'izy zalahy iny hatongavana an. Za nge efa miteny aminao ah, le teo lalina hatramin'ny farany fa tsy haiko mbola maha be kirihana anao eo e. O Rasendra, mba zaza nitazaina tato an-trano nge iny e. Nakoana kosa izy natao an'izany? Hay. Kakerin'ny amboa kely ity nanao zao ko. Dia anao inona amin'izay? Za nge mino fa mba eritreritra adala fotsiny an'ledala e, fa mety tsy mahavita an'izany iny. Hay! Matokitokisa sy matoritoria fa rehefa mirehitra ny tranonao vao gaga eo. Inona koa ary ity zavatra teneninao? Mba izay zavatra tokony hidian-kevitra re resahana. Nga atahoranao indray leba? Inona moa ny atahorako an'i leba fa le za niteninao za mihitsy kosa no mampieritreritra. Fa mbola kilalao zany fiheveranao an'izany fandrahonana ataony izany? Ka rehefa tonga amin'izany fandrahonana izany izy dia mitory azy any amin'ny fokontany ny ataoko e! Inona moa izany tsy hamoronanao dossier vaovao haverina anazy any am-ponja? Hum, aleo andeha amin'ny ara-dalàna e! Fa sao dia mba enjehin'ny fiarahamonina eto tsika. Izany foana ny anao nefa rehefa misy mahazo anao dia jeren'ny fiarahamonina fotsiny. Aiza Rasoa? What? Zao vao malala mody? Aiza Rasoa e? Aza ahodikodina ho any resaka fa valio aho aloha. Zao vao malala mody? Sss! Natory teny Andringanaivo re za fa efa hariva be maly de tsy hita taxi brousse tsony aho. De manahoana hono ry zero be sy ry naivo be ao? Hay mba saro-piaro ihany ty vadiko ty. Mouah! Ianao ihany no tiako, aza saro-piaro. Olona efa manambady daholo zany tononinao zany, ry Hanitra be, ry Zero be, ry Claudette be. Hay, hitako izao fa matoa tafapetraka natoritory tany dia nitoloran'ireo matsiro an! Sao dia heverinao fa alika kely ary aho ka tsy pazana taolana dia tamana. Fa nga nisy resaka taolana tany? Tongotr'omby be anankiroa no hohaninay tany. Ah! Hitako eto ery izao mikesokesoka ohatran'ireny kisoa mihinam-bomanga ireto tony, tsy mba mahatadidy vady. Ssss, io indray le manambany olona, ataonao ohatran'ny biby ve za? Aiza fotsiny zarasoa teo? Matory izy e, ho fohazina. Ary tsiaro? Aa! Iny indray dia tsy, efa tsy arako intsony mihitsy ny zavatra ataony fa lasa, lasa nandeha any dia tsy haiko, tsy hitako. Ka mety mihitsy izany raha tsy ao izy, amin'izay tsy heno ity resaka teneniko anao ity. Etsy anazaka Etsy anazaka Tsy maintsy zakako anao. Rehefa lasa adala ry anona dia mitenena. Masina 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 masina. Foa foa. Dia tsoko vonjeo aty a. Foa foa. Mbay! Vonjeo! Aza milelalely eo. Zany anie tsy raha mafy elah. Fa resaka inona e? An? Hitako tany Antananarivo ilay lahiantitra kely hoe haka ny izy ity, haka ny Tsiaro vady, hitako tany. Zany e? De manao ahoana? Mbo gôbôsy ihany ve le izy? Ty koa môlamôla ohatry ny inona? Shh! Lehilahy mahia kely sady antitra kely, fotsy volo, tsisy ilavana azy. Hitanao le ataoko fafa tokotany reny? Reny mbola ngeza. Tsy hitako mihitsy ze atahoran-dry Mahefa an'ireny. Tss! Tsy matahotra an'ireny aho. Zany an! Hum. Marina zany lazain'i Lasandry dada ve? De teneniko anao tsara, tonga de vao hitako. Tonga dia noraisiko tamin'ny vozon'akanjony, ningako ohatran'izao, maivana kely, nataoko tanak'anila, maivana kely, nohaniko tamin'ny fanondro, saika mipitika teny amin'ny plafond ary, tonga dia eh! Zany ve ka tsy maty mihitsy le olona e? Tena efa saika maty mihitsy, fa za mba mieritreritra ihany hoe iza moa zany nikarakara ny vady aman-janako eo raha ohatra ka migadra mamono olona? Tena votsotra indray izy. Sy elah koa! Zany zao de mbola iririanao ratsy eo ndray le izy. Ah! Tena tsy sahy tsony zany fa tonga de ozy ah! Elah ndray! Rabiry ny anarako! Elah ndray ry Rabiry! Biridiako elah! Raha vao mbola mamerina an'ireny toetra ireny, hitsakitsahako, folapolahako, tapatapahako, azelako, ingaiko, alevy any ambany tany, hitsakitsahako, ataoko mamerina mbola mamerina! Tandremo olona fa hita laza amin'ny fiavian'ny ravoavy. Vavy izany ry neny a. Ah, mahatoky anao aho e. Tena mahatoky anao aho marina e. Fa hono ho ahy e. Rehefa mita hoe milamindamina ohatran, tsy aleo tokony alefa hody any amin'izay kala tsy ary olona. Oka aloha, ay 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 ay, inona izany eritreritrao izany? Aleo aloha hilamina tsara mihitsy vao alefa mody tsy aho. Fa hilamina tsara ahoana indray e? Hum, aleo aloha tena mandry tsara fehizay ny tany, zay vao alefa mody izy. Hum, nareo itony koa de tsy hitako ka. Zay aloha, mora za koa any an'efitra. Za koa zao vao androko. Patron, excuse-moi de vous déranger. Ah, c'est rien, c'est pas grave. Mhm. Alors À vrai dire, il n'y a pas de bonne nouvelle, quoi. Ah là là. Elle n'est pas encore établie. Ah bon Oui. Encore Et elle est où là Euh, J'avais pas fixé un rendez-vous avec elle, mais je voulais te dire que qu'elle était enfuie de l'hôpital, quoi. C'est enfuie tout ensemble, ça Ah là là Ah Io mitsoaka Mitsoaka Ah Et le garde-corps, que, que fait-il Ou il est handicapé ou quoi euh, Il m'est... Il me serait assez difficile de dire exactement ce qui s'est passé, mais c'est pas ma faute aussi, hein. Voilà, là, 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 Rabir, Rabir Hein Tout ça, c'est tes oignons. Et je veux pas mêler de tes oignons. Hein Tu vois ça Ce que je veux, c'est la fille. Amène-moi ici. Le plus vite possible. Je te comprends très bien, patron, mais t'inquiète pas. Ayez de confiance en moi. Alors fais vite. Oh là là. Tena misaotra betsaka lesy a. Raha tsisy an'lah angamba za dia tsy haiko intsony izay nanaovan'iny anah. Soa ihany fa nandalo ny Samaritana tsara fanahy. Zany ô. Sady zany akia tsara fanahy e! Hum. Sady be fitiavana koa ve? Ie, hitanao a, ny olona vao tia anah dia tiaviko mandrakizay. Dia inona fotsiny izany nisarahan'lah tamin'i Zarasoa? Nivolagna zegny taminao ma izy? Aa, tsy izy ka, fa ny mamany. Inona nambarany? Tsy haiko, fa be dia be mihitsy. Inona daholo? Aa, za tsy hiteny, raha tsy hoe lazain'lah anah angaha ny antony nampisaraka anareo. Ka za efa tsy te eritreritra an'izany intsony. Fa elah mbola tia anazy. Za? Jamais. Olona mampirafy iny e. Sarasoa koa ve dia hahavita an'izany? Ah, anao tsy matoky anah mihitsy. Andraso a, misy sary zay ao. Sady zany somary nikaikikaiky. Andraso a. Hein. Misy be! O Rafika! Inona ary ity vazavaza ity? Nga mbola matory azy Zarasoa? Matory izy fa inona moa no ataony eo? Za ve hatory tsony raha alina? Sa hanao double alina? Tsy mety za fa fohaza izy! Fohaza Zarasoa! Aiza kay ianao fohaza? Andro firy zao tany zao mbola matory foana? Ohatra verinao vahiny ary ity fiainana ity. Efa aiza ve ianao e? Fohaza e! Fa tadiavinao hampitomboina indray ve ny aretin-tsain'io zaza io e? Aretin-tsaina ahoana koa? Angaha lasa adala ohatranao koa angaha ilay zaza? Hum! Olona efa miasa saina io ko mbola ataotao an'izany ihany. Vehivavy izany ramatoa ity tsy tokony matoritory manan-draharaha. Ndefa ho azy izy. Fa efa manomboka efa mandreraka ahy mihitsy ny miresaka aminao ity a! Zao teneniko anao tsara a! Adin-tsaina adin-tsaina! Ato an-trano ato iny, mamboly voky, tsy mamboly voky, inona mbo adin-tsaina io eo? Tena tsy fantatr'le rangahy ty marina ny zava-misy. Fa misy inona ray? Ka ikala Tsiaro sy Lija Ritsy anie ka ohatran'izao e! Ah! Ohatran'izao reny hoa! Ohatran'izao? Dia maninona? Io, hitanao? Tena fantako io lehilahy io. Ah, ndraiky i Sarasoa. Tena vitan-dry ve? Mbola ifo hitanao eh. Ha. Ko ambarako raha hafa anao, anao tsy hanome tsiny anah mihitsy. Fa mbola misy inona koa? Ambilagno reo koragna zegny ka, fa mandreraka foana. Fô raha fantako, io sipa io efa tsy madio, efa tsy madio io. Sérieux. Fa ahoana? Ha, bandin'ny ville? Tsy mi-rate occasion eh. Tokony hainao baka zegny. Hum. Ka ny olona afaka safidy afaka bananao am'izay safidiny. Ko mankarary fo an-janako. Ka kerin'ny amboa kely tiana izy zany. Tonga de omeo fanafody ho sitrana aingana fa tsy mety zao. Ianao mitadava fanafody e! Tonga dia hitanehako ny mahereza iny. Maninona? Ianao ty aza mihanihany fiainana ka! Zany ko! Inona indray no tianao atao? Enjehiko amin'ny kitay eran'ny tanàna zary sy tsy ary hoe misaraka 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 ohatran'ilay amin'ilay hira. Aa! Tena tato ho ato aho mahatsapa mihitsy hoe efa mety tsy ao aminao mihitsy izany atao hoe fitiavan-janaka izany. Oadray le ramatoa ty! Tsoriko aminao tsara fa noho ny fitiavako an'i Zarasoa no nandehanako tany Antananarivo niady tamin'i Goliata be. Fa Izy ty Goliata be an! Oay! Davida kely mantsy e! Le rabiry kelakely iny, efa tsy de mahatadidy baiboly intsony aho amle tsy avelanao mivavaka. Fa ianao ty zany de tena tsy azoko mihitsy a! Inona no tsy azonao e? Zao lohako zao! Coco mahafinaritra, ny ao anatiny miketrika be mihitsy. Tsapoa ny hafanany raha tsy matoky. Ii. Kay mitadava ary vahaolana rehefa coco be miketrika io e. Mitady vahaolana. Aa! Za efa mahita mihitsy rangaha ty a! Tena rambony, rambony fa tsy lohany. Tena efa antitra mihitsy ity ka tena mideronina. Zao lehilahy zao indray tsy hanaiky ho rambony zany mihitsy, tsy omby aho akory. Mbola lohany aho! Fohaza Zarasoa! Dia ahoana? Efa mody any an-tanàna izany ny omby? Omby iza koa izao izany? Fa angaha tsy nataon'ity manaraka ny bokony ohatran'ny omby ilay sipa e? Fa aza saika matiko. Fa aza ajatsako aloha iny! Ataoko malala ny anazako. Tsy azoko fa misy inona e? Le mission an'le bandy zany efa kely sisa de ho vita. Miala avy any ny soavalin'ny tony tonga de mandoto rano. Fa soavaliko iza? I Jarisy. Oay letsy e! Dia lasa nankaiza? Any. Lasa noentin'ilay nody any an-tanànany any ny sipa kely. Shh! Za mihitsy nefa tsy natosaka amin'io fatifatin-javatra tena iny. Men'olona fako fotsiny tony. Shh! Ka le izy ange efficace be iny ozy izy kaky e. Toro andro ity ny trano rehefa mpisoloky ohatr'izany. Eny e. Le izy mety hoe mandaitra fa mety tsy androany fotsiny angambany. Inona amin'izay ilay tena hojerentsika aty? Tsisy ininona jerentsika akia fa te hiresaka amin-dry mitokana fotsiny za. Fa nga zany resaka tsy azo atao tany an-trano? Ka tsy tiako henon-dry dada sy neny ilay izy. Fa mbola toy an'ilay resak'i neny Raviky e. Tsy haiko aloha izay resakareo sy neny Raviky tany e. Fa fitiavako an-dry no itenenako an-dry. Tsy azoko mihitsy. Fitiavana anà, itenenana inona? Zao akia, tandrema tsara ndry amin'iny Jarisy iny. Mbola tsy maty ao am-pon-dry nga ny fitiavana anazy? Dia avy eo izany raha ndry tsy hiresaka aminy? Zao aloha dia efa tsoriko amin-dry a! Za tsy hiaraka amin'i Jarisy izany intsony mihitsy n'inon'inona. Sady za koa tsy manana olana amin'izay olona miaraka aminy any. Hum. Dia inona ara hono izany ilay tian'i Kala atao? Saika hiteny amin-dry fotsiny aho hoe hoe aza miaraka izahay sy Jarisy. Izay indrindra. Dia inona indray izany izao ny ketrika manaraka? Tsy haiko. Tena tsy mahita hevitra intsony aho fa sao dia mba tia indray mba mahita aloha. Efa échec hozy ny vazaha. Tsy mahomby intsony. Fa ahoana? Za indray nanaovany taim-bava. Esoesoana. Zany raha tsy mankarary fo fotsiny. Sao dia aza mba tsika sy tony mihitsy no mba hiasa ka dia mba mifampitsabo fo eny e. Hum? Mba hitena! Shh! Ny alika ry ty enjehina rehefa tsy mahita vehivavy intsony e. Fa tsy efa manenjika azy aho fe zao. Laingako zany a! Ty mora miakatra be ohatran'ireny iny ireny. Fa tena mahasosotra ko. Zao ary ny atao a! Mahita hevitra milay be aho. Tsy efa hevitra taingina indray koa zany? Tsisy hevitra taingina zany ka! Fa zao fotsiny aloha, mila mifampatoky tsara tsika sy ty fa secret be le izy. Hoe ahoana? Rehefa tsy azontsika amin'ny fanafody mikaka izy a, dia alaintsika amin'ny herin-tsandry. Hay dia hamono olona? Za kosa tsy miditra amin'izany a! Dia miteny aho izay. Fa nga nisy niteny hoe hamono olona zany koa teo e? Sady entana ilaina ve dia ho vonoina? Mba mieritreritra hoa. Ny hasarotam-piaro-ndry anazy no mbola mibahana dia zany raha ndry tsy hiresaka aminazy? Kala ve tsy mahazo resaka e? Efa hoe za tsy hiaraka amin'izy izany na hisy inona na hisy inona, tsisy ilaivako an'iny intsony. Vao eo mihitsy ny vavan-dry no niteny fa fitiavan-dry an'azy ny itenenan-dry an'izany. Taiza niteny an'izany? Fitiavako an-dry io fa tsy fitiavako an'azy. Ka samy tian-dry daholo izany izay telo? Telo iza koa izany? Tsito. Haiko tsara anie ny fitiavan-dry an'i Tsito e! Sy ny fiarahanareo. Sady ananako porofo mazava tsara mihitsy izany. An? Tsisy an'izany kia. Tetika atao hampisara-bazana antsika roa fotsiny izany. Sady za koa tsy mila tiavin-dry izany. Manana ny ray aman-dreniko afaka mitia anah. Tsy mila fitiavan'olon-kafa. Sady rehefa manahirana anareo mianakavy koa rangaha ny fipetrahako aty dia aleo za hiakatra. Andray kosa akia. Aza manao an'izany akia. Hita fa marina izany. Any aminay tsisy olana na ny kely ary. Aty rangah ko izay atao rehetra rehetra ahitana problème daholo. Azafady ary e. Azafady raha nahatezitra ndry zavatra noteneniko teo. Ataovy ohatran'ny tsisy akia. Ary andao amin'izay hody fa sao dia mitady antsika eo dada sy neny. Andany ndry mandeha mody any. Za mbola misy alehako. Andray kosa akia. Inona ary e? Dia ahoana ary ity? Ela izany. Inona ny vaovao? Zao, zao hiasa zao indray. Tery be izany ny fotoana. Tena sahirana mihitsy. Izany ve? Tsy possible izany ilay ho any ambanivohitra. Hijery an'i Tsiaro? Ie. Fa angaha moa ato izany ny fampiresahanareo sy dadan'i Tsiaro e? Eny e, niresaka anah an'izay izy. Fa za anie mbola tsy nanome valinteny e. Tsy hita fa tsy mazoto sa misy zavatra mampiahiahy anao? Lazao avy anah. Tsy izany kosa nama a. Izao hitanao izao e, c'est pour ny fitedavana. Hay ve! Na izay koa ary ange izay no tena sakana aminay tsy hidinana any e. Fa tsy haiko hoe manao ahoana izay ilay zanako andro tsy. Mino aho mamatsiaro fa mety tsy maninona izany izy any e. Raha izany koa ve misy tsy efa mba niantso za Rasoa. Izay aloha e. Fa eny e. Aleo ary za handamindamina kely a, dia hijery anazy any. Izay mihitsy, fa sady dadan'i Tsiaro efa tena miandry valinteny aminao, izany foana ny ambetindesany ao an-trano. Hoe ahoana? Tena milamina be hono ny sainy raha mba mijery an'i Tsiaro kely any ianao. Eny ary e, handalo any aminareo za a, dia hiteny aho hoe afaka sa tsy afaka ary e. Tsy toa mba ataovy afaka moa e. Mbola ho hitantsika eo zany maman Tsiaro a. Variana be ndry izany a! Vahiny? Ie. Manahoana akia ndry a? Oay, zafady fa adinoko ny arahaba an-dry. Tsy maninona ka. Dia mba inona amin'ireo manodidina antsika ireo hono malaza amboa-roa an-dry? Ilay tontolo ambanivohitra mihitsy no tiako. Izany! Fa tsy ny any amin'ny ville no mahavariana? Inona ohatra? Fitiavana! Sa tsy izany no malaza be any? Mety ho marina izany. Nefa tadidio fa samy hafa ny mahavariana ny olona tsirairay. Diso ndraiky izany za. Hay olona mandinika kay ny hitako fa tsy variana. Ndry koa mahita tenenina a. Hoentiko hijery tanàna ndry? Ndao e! Sa mbola miandry an'i Ramose e? Ramose iza akia? Jarisiko. Dia mody fanio indray eo. Fa zay sy Jarisy anie tsy miaraka e. Iza koa. Tandrimo, manomboka izao a, dia naman-dry za. Dia raha misy zavatra ilain-dry fanampiana dia teneno za fa eto foana. Misaotra akia, na izany teny-dry izany fotsiny ary. Zany an! Dia izao, izao za dia efa miteny an-dry hoe mihetse fa zakan-dry iny. Iza? Tsarisy ve? Ndry nge fantako ange fa taraiky amin'iny e! Amin'ny fomba ahoana koa ny halalan-dry izay any anatiko any? Nareo ange ki ka hitako foana miaraka e! Fa nga ki rehefa miaraka dia tsy maintsy hoe mifankatia? Ny olombelona marina akia dia tsy mba hiaiky ny marina mihitsy. Raha tsy hoe angamba hoe menatra izy. Tena mbola tsy nanana eritreritra hiaraka tamin'iny aho. Dia mbola lava izany ny fiainanako fa hita hivadibadika eo ihany. Tsy azoko mihitsy ny tian-dry ho tenenina. Ho azon-dry foana izany. Rehefa eo an-tratran'i Jarisy ndry. Aleo angamba akia za handeha ka. Mazotoa ndry. Eny ary, ndry koa mazotoa. Inona aloha ny ketsika misy any izany e? Miandry ny any amin'ity. Sa nitsifitra daholo koa? Efa mandady ny tsambo. Dia mbay tany sao dia hipitika aty ary ny rà. Tsy mandady aty ki izany fa any amin'ny kiala mahafinaritra aho. Ary izay zany nampidororora ny kiala teo a? Dorororo taiza? Teo, f'efa lasa. Mety hivatana eny an-tsena eny angamba iny. Zany fe zany zao tsy ndeha handeha ho any amin'ny Tsijarisy indray. Inona no rarahiko an'izany? Fanambonian-tsaina nenina be dia be. Izaho mihitsy ary no niteny tamin'azy hoe hampiditra an'azy amin'ny Jarisy. Ataovy sérieux koa. Fa salama saina tsara ve aloha itony olona eto alohako itony e? Marina izany ko. Mampalahelo an'ahy izy dia aleo ampiako. Humm, dia lasa nina niova fo ihany hono izy amin'izao, raha tsy hoe misy ambadika an'izay angambany. Dia inona anefa ny maharatsy an'izany? Humm, tsara izany ka! Fa zao aloha, sao dia mba misy an'le telephone fozafoza izay any amin'ity any le tena mahazo réseau be aty amin'ny tanàna izay? Aiza ary no nahitako an'izany ry Leba? Zany izy ity manana e! Fa le foza mihitsy no ilaiko le mba mahazo réseau tsara, ty amle dorens de jereo tsy mahazo mihitsy. Fa tamin'ny vina koa nefany ianao mba nahita nanampiasa an'ireny? Fa hono hoa, taloha mba tantarao anahy fikan'ity amin'iny sipa iny, sao dia mba misy afaka hifanampiana ihany. Jay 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 jay. Aleo aloha njaolina hiady irery fa ty mijery cinéma fotsiny de any amin'ny fasana ty mahita hoe Jack sy Rose. May. Dia ianao izany valala any an-danitra no asiana sira. Ge, de ho hitan'ity eo tsara izany valala be sira izany. Efa ela be nahenoako any Ambatobevoka. Eny e, fa efa miheti-jaza izy sao. Tch! Maty kamo. Allô? Allô? Maheno ve e? Hay. Tsy haiko aloha na olana na tsy olana ny fandraisana lahy an'ity. Ahoana Zarasoa? Misy olana angamba tonga ndry miteny an'izany. Tsy haiko aloha na olana na tsy olana fandraisana an'ity fa niova be Tsiaro. Niova ahoana? Lasa mafy loha be mihitsiny izy. Tsy azo tenenina intsony mihitsiny. Zany ve? Ie. Sady na zany na dada na neny dia tsisy henoiny teny intsony e. F'inona izany mahatonga azy manao an'izany nefa? Olona manao soa azy anie nareo e. Ah, ohatran'ny mikasokasoka be koa. Allô? Allô, aiza izay? Za koa ara mba gaga, tsy haiko izy hoe maninona no manao an'izany. Eny e, ndraso ary fa hidina any aho dia mety hoe izay angamba ny hampiova azy. Aa, aza mandany andro midina aty intsony izany. Fa ahoana e, inona izany ilay tena tiana atao? Tsito a! Tsy haiko aloha ny an, raha hino an'ity resako ity ialahy na tsia. Fa nefa koa raha miniana miniana ialahy fa tsy hamoaka an'izao amin'iza n'iza dia teneniko an'lah ilay izy. Za teneno izany e! Za edy za ve dia adala dia hanosipotaka anao amin'izany? Miaraka amin'olona tsy aro aty. Ma maninona? Tena azafady Tsito a! Tena tsy vitako ny hanafina ny marina amin'lah. Misaotra anao Zara, soa tsy nisorona aloha fa bandy ohatran'iza loatra izany? Ka ka i Jarisy ilay niaraka tamiko taloha ihany anie niarahana e! Le namono anay iny ve? Ie. Izay anie hoa nitenenako an'lah hoe aza mandany andro maka aty izany intsony fa maka aretim-po fotsiny e. Mankasitraka anao ary Zarasoa a. Izay ary. Ry zara fa aiza akia io vary mbola misarinao io sa voavoky ndry e? Hatsiaro io. Fa fa lasa aiza izy e? Tsy haiko. Na ny nialany teo ary angaha hitako akory. Zay anie le fahavoazanareo hoa e! Zany zany raha hoe misy mpangalatra miditra ato an-trano ato dia hum! Lasa any ireo fananana kely ireo, tsy hitanareo akory. Zavatra tsy mitovy izany ry Neny a! Sady aiza koa moa no hanarahako an'izay lalan'ny olona rehetra rehetra ato an-trano ato e? Eny e! Tsy miady hevitra amin'ny olona lalin-tsaina akia aho. Ny sipa niara-niantso teo teo. Ohatra e! Jarisy? Sipany any Antananarivoko. Ndry gaga io. Fa hay efa manana sipa izy iny any Antananarivo any? Dia mbola izao koa ny ataony aty? Ah! Ko izany izany no fantany fa metiko. Dia ahoana akia hozy ilay sipa no nahalala hoe tsy ao izy? Teneniko anazy daholo ny marina. Ty lozan-dry retsy a! Teniteny foana tsy mandinika mihitsy. Aa! Ka tsy afaka ny hikombom-bava amin'izany aho. Sady lasa miandry fotsiny ihany ilay zanak'olona. Hum! Zay ndray dia manahirana ahy fa ameo anazy fotsiny io vary io izany rehefa tonga izy e! Za mbola andehandeha aloha. Fa ho aiza koa neny e? Dia ho any an-tsena ako. Hum! Dia mifanena any ihany izany nareo ko. Otry! Fa lasa aiza izy no hifanena amiko any an-tsena e? K'izy tsy mivoaka ato an-trano ato raha tsy ho any an-tranon-dry Jarisy. Ah! Tena efa mafy loha mihitsy akia ilay kiala kely ka sarotra tenenina. Za anie hoa efa miteny an'i Neny e! Malalako Any anao zay e Izaho aty ngoma lava Malalako Malala tsy foiko na lavitry ny maso fa akaiky ny foko. Raovina indray ianao vao avy Ny saiko mijaly anaty foko marary Tongava haingana aza ela fiavy Fa zaho aty.